manofa foantsika isaky maraina tsy fombo zany tsy hoe fahazarana koa fa misy antony manokana le izy rehefa mitsangana ny antenne dia mahazo ny radio raha ny radio tsisy antenne dia tsy epitany amin'izay toerana tokony andehanany mihitsy dia ny alalàna fa connecté amin'Andriamanitra ianao dia tiako izy izy raha manofa tanany eny rehetra eny ny zanak'Andriamanitra profam-panehoana hoe mifandray amin'Andriamanitra tsika rehefa mitsangana ny tana dia miteny tia Andriamanitra tia andro any maraina vonina iaino ny teninao andray fantsiana avy aminao andray fahamarinana avy aminao andray révélation avy aminao vonina ny iaino ny teninao ho ampaherezinao tantananao misitraponao indray ao anatiny fifadikanana sy vavak'androany omeko anao ny fifatohako Andriamanitra iaino anao Jesosy no hitako eto androany Jesosy no renesiko eto androany ny fahamarinana no raisiko eto androany voninahitry ny anarany reny mandrakizay mitenena tompo fameno anao zay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta amen mazao toerana tompoko miarabantsika tsirairay avy indray androany eto amin'ny fanatrihan-tsoto alleloia fotoana manokana isan'Andriamanitra amin'ny fiainantsika foana hatranetrany mba fantatro fa betsaka ny te-handresy zavatra mpandrenesin'Andriamanitra anao maro koa ny tia hita ny zavatra mpahitan'Andriamanitra anao fa ianao ny tian'Andriamanitra anehoana sy ampahafantarana an'izany dia misaora azy amin'ny fotsika manontolo anisany zavatra anankiray tena ngeza be mibahana hitahiry ny fiainam-panahintsika handroso bebe kokoa ny fanompontsika an'Andriamanitra ao anatin'le fitokanam-bavaka miatrika an'le fanompoana fifadikanana zany manitsy atsika eo am-panompoana le izy dia ny herin'ny fahalalantsika an'Andriamanitra rehefa fantatsika Andriamanitra satria mangetahita ny alala azy bebe kokoa foantsika mietrehetry ny alalana mangetahita foantsika ny alalan'Andriamanitra bebe kokoa dia manomboka miseho amintsika Andriamanitra misy teny zao boky mpanao salamo hoe ozy izy Davida hoe ozy izy Andriamanitra hoe amin'ny salamo faharoa izay ny teny izy hoe angatao amiko ozy izy dia omeko anao izy izy ny firenena Andriamanitra zany rehefa angatahana tsy mahay manome zavatra kely tsika zany mila mahafantatra an'Andriamanitra hoe misy ny fotoana ienoan'Andriamanitra atsika dia efa namaliny atsika ary misy ny fotoana anehoan'Andriamanitra amintsika izay zavatra efa nivaliny fa mbola tsy niseho teo amin'ny fiainantsika teto ambonin'ny tany efa tanteraka ao aminy ianao zany rehefa mivavaka ao anaty vavaka sy fifadikanana ka manankina amin'Andriamanitra dia mila fantatsika fa misy ifandraisany amin'ny etaetanao koa ny fomba isehoan'Andriamanitra aminao ny mahasoa sy ny mahatsara ny olona dia zao mivavaka sy mifadianina izy matoatsika mampahoro ny nofo tsy zavatra ara-nofo mihitsiny no entsika mambavaka ohatry ny hoe tondra mambavaka amin'izay mba etiety ny fiainako tsy anjaranao no mikarakara amin'ny fiainanao tsy ianao no migidy an'Andriamanitra hoe ataovy amiko zao zavatra zao zay le fanotronana fitsika maneho fiankinana amin'Andriamanitra ampo mamboatra ny ao anaty takian'Andriamanitra sy ny fijoroana andrasan'Andriamanitra amintsika dia Andriamanitra manatanteraka ho azy ireo vokatra tsara rehetra hitan'Andriamanitra sy fantatr'Andriamanitra fa mampety atsika na mbola tsy misokatra zany hoe vavantsika dia efa fantatr'Andriamanitra ny ao am-pontsika noho izany tsy mila mifadianina ianao hampahalala'Andriamanitra ny zavatra mampangetaetanao ny vavaka sy fifadikanina dia voalohany ialanao amin'ny fanao mahazatra ara-nofo zay mahatonga ny boky Isaia milaza ozy izy hoe fa amin'ny andro ifadianareo aza ozy izy dia mbola nitianareo ihany no ataonareo ndao tsika hijery kely tantaran'olona anankiray nandray révélation tamin'Andriamanitra i Abrahama no anarany i Abrahama ao amin'ny Genesis toko 2:1 dia niona tamin'Andriamanitra izy zao nolazain'Andriamanitra taminy efa mivakiko izy ity tamin'ny asabotsy amin'ny anaran'i Jesosy ary Jehovah tamin'ny Abrahama mandehana ozy izy miala amin'ny taninao sy ny havanao ary ny tranondrainao akany amin'ny tany izay asehoko anao dia ndino faharoa programako aminao dia ahatonga anao firenena faran'izay goavana lehibe sady hitanao sy alehibe ny anaranao ary ho fitahiana tokoa ianao misy etape zany le tanjon'Andriamanitra teo amin'ny fiainan'i Abrahama voalohany mazava tsara ny zavatra nitenen'ny tompo mandehana miala amin'ny taninao dia izy koa izy aza mitondra fianakaviana mila koa amin'ny havanao
fatelo miala amin'ny tranony rainao akany amin'ny tany asehoko anao. Reo dingana anankitelo reo miala amin'ny taninao, miavanao, miala amin'ny rainao. Nitanjoko anao ahatonga anao firenena lehibe a. Tsy hoe tonga anao Abrahama sy ny ankonanao iadana be ao atokantrano fotsiny, fa ny tonga anao firenena lehibe. Dia zao hitanao tokoa zany tompona andraikitra amin'izay. Fa ny antony hitahiko anao sy ahatonga ny anaranao lehibe dia zao tsy janona treo aminao le vision, fa ny atonga anao fitahiana ho an'ny hafa ihany koa. Ao ve tsika? Zany hoe Andriamanitra zany a raha tonga ho fiainan'ny olona anankiray dia tsy mijery ny fiainan'ny olona io eo amin'ilay dingana mampangetaheta ny olona io fotsiny. Fa Andriamanitra manana programa amin'ny isam-batan'olona ao anaty zay ho an'izay mpivavaka sy mpifadianina. Dia mila manova vision ianao, mila manaiky ianao ho isan'ny olona ho ampiasain'Andriamanitra mba ho fitahiana ho an'ny hafa. Amen sa tsy amen? Zavatra nahavariana tsy ndresaka naneho ny tenany tamin'ny Abrahama Andriamanitra teto, fa Andriamanitra ndresaka tamin'ny Abrahama nanambara programa zay ilana ny Abrahama. Mila fantatsika izay a. Zay zany aloha le fisehoana voalohany. Ny fisehoana voalohany, io zany le fisehoana voalohany nanehoan'Andriamanitra ny programa anao ny Abrahama. Fa ny fisehoana voalohany nanehoan'Andriamanitra ny tenany tamin'ny Abrahama. Andriamanitra maneho ny tenany tamin'ny Abrahama. Dia ao amin'ny Genesis 3:7 ozy izy Andriamanitra, ary rehefa 7 taona Abrahama, 7 taona Abrahama, dia nisehony Jehova izy ka nitenenany hoe izaho no Andriamanitra tsy toa, mandehany ao anatrehako ka oka tsy misy tsiny ianao. Ndao a ampio hafana masina androany maraina mba ho tafavoaka tsara ny zavatra rehetra zay tianao ambara aminay fiangonanao amin'ny anaran'i Jesosy. Teto zany Andriamanitra niseho voalohany tamin'ny Abrahama nanambara sy nanondro ny tenany hoe zary Abrahama no atao hoe Jehova El Shaddai, na hoe Andriamanitra tsy toa. Dia inona ny zavatra tenen'Andriamanitra taminy? Mandehany ao anatrehako dia oka ozy izy tsisy tsiny ianao, fa izaho anao ny fanekeko amiko so aminao ary amaro anao indrindra. Zany hoe dikan'ilay Andriamanitra tsy toa dia misy tanjona ao anatin'ilay izy. Zao anefa ny zavatra nahavariana, tsy hoe taoriana nanehoan'Andriamanitra n'ilay programany tamin'ny Abrahama, dia Andriamanitra teto no naneho ny tenany voalohany tamin'ny Abrahama. Fa nisy fotoana Andriamanitra efa niresaka tamin'ny Abrahama naneho révélation taminy. Amin'ny Genesis 5:12 rahantsika ny Genesis 5:12 alohany io fa 7:12 resaka tamin'ny Abrahama Andriamanitra. Niteny izy, ozy izy, rehefa afaka izany dia tonga tamin'ny Abrahama niteny Jehova tamin'ny fahitanaka nanao hoe aza matahotra ry Abrahama, zany ho ampinganao sy valim-pity lehibe indrindra ho anao. Zany hoe Andriamanitra naneho ny tena no apingy. Inona moa ny dikany apingy? Bouclier. Ny apinga dia fierovana, raha misy zana-tsipika, fierovana. Zany hoe Andriamanitra naneho tamin'ny Abrahama fa izy ny fiarovana ho azy. Fa inona no mahatonga n'Andriamanitra ny tena izy ny fiarovana ho azy? Nisy tahotra tao amin'ny Abrahama. Dia ahoana natonga ny Abrahama natahotra? Taloha kelin'io i Abrahama dia nanafika firenena. Dia resindreo firenena ireo ny Sodoma sy netra voarécupéreny daholo ny fananany Lota, tena hoe naomby be izy ao amin'ny Genesis 7:12. Dia ny zavatra nitranga tao am-pony Abrahama dia zao hoe amalifaty reo firenena resin'ireo amin'izay, dia nitebiteby izy hoe inona ny zavatra hitranga. Dia Andriamanitra tonga dia nijoro nampitony azy. Ozy izy hoe aza matahotra, fo mitoko 7:12 ianao nisy dia nanafiky nambabo firenena, nambabo fananana zay very ho an'ny havanao Lota, fa za te-teny aminao ozy izy Andriamanitra maintsy any Abrahama, aza matahotra fa iza ny fiarovana goavana be apinga ho anao. Inona ny zavatra mitranga ry havana? Niseho voalohany Andriamanitra nanambara momba azy ao amin'ny Genesis 7:12. Ao amin'ny Genesis 7:12 Andriamanitra nampahery ny Abrahama par rapport ny problème zay nitranga teo amin'ny fiainany, nampitebiteby azy taorian'ny ady zay netreny tamin'ny firenen'ny Sodoma ohatra,
ka natonga ny andry zareo natonga zay mpambabo any Sodoma hoe rava satria misy firenena amin'ny 770 ao nambabo ny Sodoma de lasa tany dolo ny fananany lota rehetrarehetra de nitsangany Abrahama nandresany io firenena io de rehefa azo ny babo rehetra de tonga tany amin'ny mpanjakany Sodoma izy. Halleluja. De zay tantara rehetrarehetra zay mitambatra zany de nisy problema zany teo amin'ny fiainany Abrahama de ozy izy Andriamanitra tamin'ny Abrahama hoe zao aza matahotra ianao fa za fiarovana lehibe indrindra ho anao. Ny révélation zany zay omen'Andriamanitra sy ny fisehony de misy ifandraisany amin'ny tranga zay lalovanao eo amin'ny fiainana. Averiko. Ny révélation sy ny fisehon'Andriamanitra eo amin'ny fiainan'ny olona anankiray de misy ifandraisany amin'ny tranga zay lalovany. Avy nanafika Abrahama, natahotra izy ny retour, natahotra izy ny retourny vengeance na ny valifaty na firenena teo izy Andriamanitra tonga de nijoro Andriamanitra niseho tamin'ny Abrahama aza matahotra fa zao n'Andriamanitra ny fiarovana. Révélation. De isaky zay miteny zany Andriamanitra fa maninona Andriamanitra no miteny hoe ao amin'ny Genesis 7:1 ndray hoe zaho ozy izy Andriamanitra ny Jehova tsy to mandehana eo an'loko ianao ozy izy amin'ny fahitsiana zay ny lazainy. Fa zao misy programma tiako tanterahana eo amin'ny fiainanao. Hitanareo na misy programma tian'Andriamanitra ho atao na vokatry ny tranga zay ny lalovanao de mijoro ao anaty fanambarana foana Andriamanitra maneho ny tenany. Andriamanitra zany matono ny teny tamintsika izy fa toampamangim-panotronanao atsika ty taony ty de misy zavatra ny tranga na tonga n'Andriamanitra nylazany zany ary misy programma tian'Andriamanitra ho atao mifanandrify amin'izany tsy maharety ka ho an'Andriamanitra. Hitanareo misy fanontaniana napetrakareo anankiroa fa hovaliko izy androany maraina. Omaly niantso ny anankiray tamintsika atao amin'ny sekoly de niteny hoe pasteur Rodolphe ahoana moa fisehony zany tsy mahazo miantso tsony zany an'le hoe ohatra hoe le démoniaka tany Décapolis sy na olona efa maty de mba miteny amin'Andriamanitra zany hoe tompo ataovy tahaka ny namonjenao an'le olona adala tany Décapolis iny mba nasitrananao an'ity marary ty raha misy marary tonga eo anatrehako ka tiako entina mambavaka amin'ny anaran'i Jesosy. Hovaliko daholo izy zay mifantanina anankiray de mifantanina anankiroa de ahoana zany pasteur fa za mpivavaka de mpiantso an'le hoe ianao no Andriamanitra Abrahama, Andriamanitra Isaka ary Andriamanitra Jakoba. Samy maty reo olon'ireo de ahoana ary zany pasteur? Misy tia maly ve? Misy tia andrehan'le valo ve? Vatsangany zao ary valiko le izy tena mikitsy rano amikitsy-po amin'ny fitiavana be sy amin'ny fahamarinany ten'Andriamanitra. Ny testamenta taloha dia nanangana patriarika Andriamanitra. Izy reo patriarika reo le nanaovan'Andriamanitra fanekena ara-taranaka manondro ny fahatongavan'i Jesosy. Ny vanim-potoana misy antsika tsy testamenta taloha tsony fa testamenta vaovao. Efa tonga eo amin'le dingan'Andriamanitra manondro an'i Kristy. Kristy efa maty, efa nitsangana tamin'ny maty, efa mitoetra eo amin'ny droitin'Andriamanitra ho kavanana ny ray ary efa ho anatinao tamin'ny fahateram-baovao. Ny repera ilaina ny amin'ny testamenta taloha satria aloka. De Andriamanitra miteny hoe zany Andriamanitra Abrahama mba tsy handiso ny olon'ny testamenta taloha zay nantsony. De mijoro Andriamanitra manambara ny tenany ny amin'ireo olona zay efa lasa teo aloha. Andriamanitra ny manambara an'le izy fa tsy ny olona ny miantso an'le izy. Hoe zany Andriamanitra ihany mba tsy handiso an'ny Mosesy satria rehefa niseho Mosesy zao izy amin'ny Exodosy 4:9-4 Exodosy 4:9-4 ny vakinareo de zao no nataony ao mihitsy ny misy an'io. Ary Andriamanitra niteny tamin'ny Mosesy kananao izao ny Jehova ary tamin'ny anarako hoe tsy to Andriamanitra tsy tonona nisehoko tamin'ny Abrahama, Isaka ary Jakoba fa ny anarako Jehova tsy mbola nahafantarany ahy. Hitanareo mipetraka le izy. Andriamanitra zany nanona ny anaran'ireo olon'ireo mba tsy hadiso adresy ny finoany Moïse hoe reo olon'ireo no nombako fa sao isy miteny ndray Moïse hoe raha miteny zany le Andriamanitra miteny zany Andriamanitra Sébastien na i Alexandre ohatra de misy zany mentionné n'Andriamanitra manokana mialatsiny ohatra zay ny anaranao fa zay tafatonao ambavako fotsiny de lazaiko fa ny tiako tena zany nataoko hoe Rodolphe tsy maninona fa ny zavatra nylazain'Andriamanitra reo ny patriarky
raha sendra tafiteny ianao zay nylazain'Andriamanitra dia tsy maninona tolérable. Fa raha androany ianao ny amorona anarana mpanompon'Andriamanitra tsy nitenenin'Andriamanitra, zay nambavan'Andriamanitra ihany no azo antoka aoriany mandrakizay fa any aminy. Tsy atsika amin'ny fitsarana nakaiza le olona, ary tsika tsy milasa koa revery izy na eo izy, fa tsika fotsiny ferana tsy antsolona ao anaty vavaka. Ahoana moa le izy raha miresaka tsika hoe tompo mba sitranto i demoniaky ity tahaka ny nanasitrananao an'le marary tao Dekapolisy. Tsy ao anaty vavaka anie le marary tao Dekapolisy, tsy akina amin'ny vavaka le izy. Fa raha vao tafiditra ao anaty vavaka ny anaran'ny olona anankiray, tompo ianao le Andriamanitra nampiasa anyanina, efa tafiditra ao anaty vavaka le olona, lasa antom-bavaka izy miaraka amin'ny anaran'i Jesosy. Zay le fiankofana. Raha fanoharana any amin'ny zavatra nataon'Andriamanitra anaty Baiboly izy voatoana ny anaran'ny olona zay nitonony Jesosy efa maty, ohatran'ny hoe Lazarosy. Fanoharana izy ohatran'ny nananganao Lazarosy mba tsy hangano ny fiainanay, tsy maninona satria Lazarosy tsy antom-bavaka. Zay mahasamy hafa an'le hoe fiankofana sy fanoharana. Tsy marety kao n'Andriamanitra. Azonareo zavatra kely fotsiny no vilanao anaty prière dia manimba zavatra be dia be. Fa aoka ny vavakao tsy sandratra akoatran'ny anankiray ihany zay men'Andriamanitra fahefana eto amin'ny tany, any ambany tany, any an-danitra rekofany lohalika rehetra araka amin'ny Filipiana 4:15 ka hatramin'ny 2:20. Tsy misy anarana hafa ety ambany masoandro azahoana famonjena afa-tsy amin'ny anarana tokana ihany. Dia ny anaran'izy ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Ataontsika ity tanana mafy be ao an'Andriamanitra. Rehefa niseho tamin'i Moïse Andriamanitra dia hoy izy hoe ny anarana hoe Jehova nisehoko aminao indray hozy izy. Io izy mbola tsy nahafantarany aho. Zany hoe Andriamanitra zany manana révélation be dia be tia nisehoana ao amin'ny anarany. Dia zao hozy izy tamin'i Mosesy ny anarana hoe tsy to, Andriamanitra tsy to nisehoko tamin'ny zareo, i Abrahama, Isaka, Jakoba. Andriamanitra no niteny an'io. Fa zavatra mahavarina jereo nefa ao anaty Baiboly, zay le mahatsara mamaky Baiboly sy mandinika. Andriamanitra tsy niseho tamin'ny Isaka dia niteny hoe zany Jehovah El Shaddai. Vakio Baiboly fa tsy niteny tamin'ny Isaka izy, tsy niseho tamin'ny Isaka izy. Fa niala avy any amin'ny Abrahama izy, tonga dia any amin'ny Jakoba. Fa izy no nilaza tamin'ny Moïse, fa na Isaka koa aza nisitraka ny maha El Shaddai azy, fa tsy voatery ny tenenany. Misy fotoana Andriamanitra tsy voatery iseho sy teny aminao, fa misitraka ianao zay zavatra niteneniny tamin'ny hafa nefa efa marina aminao. Azonareo ve le fipetraka izy? Andriamanitra eto niteny, ny Andriamanitra tsy tony nisehoko tamin'ny Abrahama sy Isaka ary Jakoba. Fa misy anarana tsy nisehoko tamin'ireo fa tiako isehoana aminao indray. Ary ny fisehoan'le anarana nifandraika tamin'ny programa sy antom-pisina ny ilana Mosesy. Dia jereo tsara fa Abrahama, Isaka sy Jakoba tsy niaina ny fanehoam-pamantarana sy fahagagana nitovy tamin'izay nisehoany tamin'i Moïse. Zany hoe ny gida hoentin'Andriamanitra hitondrana ny fiangonana hatramin'ny voalohany dia ao anatin'ny révélation. Zay no mahasarotiny an'Andriamanitra amin'ny fampianarana. Ndrao izy ivona amin'ny lalana ny fifantohanao tsy eo amin'le tena fampianarana marina ahatonga ny révélation sy ny fanambarana omen'Andriamanitra anao tsy ho diso satria fototra sy bazy ny fampianarana. Zay no nananaran'Andriamanitra any ny fiangonana fito tany Azia, resaka fampianarana. Raha dinitsika amin'ny Baiboly dia nanomboka tamin'ny andron'ny Abrahama ilay anarana hoe tsy to. Tsy voalohany nefa n'Andriamanitra no niseho tamin'ny Abrahama. Genèse 15 Andriamanitra niseho taminy, zao no apinga. Zao no fiarovana lehibe indrindra ho anao. Nasehon'Andriamanitra ny révélation, mpanambarana ny fanaraka tamin'ny situation natranga sy ny programa na ny fandaranasa sy zavatra tian'Andriamanitra ampiasaina any Abrahama. Raha mandinika isika ny zavatra mitranga atao anaty Baiboly dia azontsika jerena ny Jérémie vetivety. Jérémie 7. Bokin'ny Jérémie 7 ny andininy 2:20 ka hatramin'ny andininy 7:20 amin'ny anaran'i Jesosy.
zao lazainy Jehova, aoka ny endry tsy iriary amin'ny fahendreny, ary aoka mahery tsy iriary amin'ny heriny, ary aoka manan-karena tsy iriare amin'ny hareny. Fa zay te ireare dia aoka ireare amin'izao, dia ny fahendreny sy ny fahalalany an' Jehova, ho Jehova, zay manao famindram-po sy fitsarana marina ary fahamarinany aty ambonin'ny tany, fa izany no sitrako hoy Jehova. Zany hoe ny fireareantsika tsy ao amin'le vokatra isehontsika rehefa tonga ny fotoana ampiasany antsika toy ny hoe fahendrena na hery na fampiasan'Andriamanitra na ny fitahian'Andriamanitra, ny harena sy ny zavatra hita ety ivelany. Fozy izy ny rehareantsika dia tokony hitodika any amin'le fijoroana ara-pahalalana, ny alehibe amin'ny famindram-pony sy ny fitsarana marin'Andriamanitra ary ny fahamarinana, zany hoe miainga amin'ny fahalalana an'Andriamanitra. Tsika zany anaty mivavaka sy fifadian-kanina raha te handeha lavitra dia mila manana etaeta misokatra lalàn'Andriamanitra bebe kokoa. Hitanareo zao io anarana io, io anarana io zao na hvkl-mission mahatsotoa an'Andriamanitra, nareo hoe endrika nsehon'Andriamanitra maro be tamin'ny anarana voatsonga tao anaty soratra masina ny testameta taloha, dia naravin'Andriamanitra ho ao anatin'ny anarana tokana atao hoe Jesosy Kristy daholo. Dikan'izay raha misy fampianarana mametraka hoe tsy tokony anaran' Jesosy ny amana problème anankiray fa amerina anao any amin'ny anaran' Jehova, nefa Kristy efa maty, nitsangana tamin'ny maty, ary ny Baiboly dia milaza ty amin'ny testameta vaovao fa tsy misy anarana hafa ankoatra ny anaran' Jesosy. Dia zao mandingana amin'ny planina sy ny programme an'Andriamanitra izy, amerina anao any amin'ny asa fanimpona mitondra fahafatesana. Averiko tsy vokatra amin'ny finoana amin'ny teny zay hitadiavana fiainana ny zava-dehibe, fa mifandiniana ny soratra masina manondro an' Jesosy sy manambara azy arak'izay lazainy hoe dinionareo ny tenin'Andriamanitra satria heverinareo fa avy ao no azaonareo fiainana, nefa reny hozy izy Andriamanitra Jesosy dia manambara. Noho izany raha fa tsy mivoaka ny révélation an' Jesosy ao anatin'ny parole na ny tenin'Andriamanitra dia tsy miseho ny famonjena ary tsy afaka ny sitraka an'izany ny olona n'izany izy. Zay no mahatonga antsika tsy maintsy mifantoka tsara ara-pampianarana, mba tonga antsika tena hiaina n'ilay asa fanimpona mitondra fiainana. Satria amin'izao fotoana iainantsika zao tsy misy anarana hafa. Reo anarana rehetrarehetra reo dia zao tsy omen'Andriamanitra voninahitra ioatra ny teniny. Ny teniny anefa zay tonga nofo dia atao hoe Jesosy. Zay ma Salamo fahavalon'ny telopolo amby zato angamba izay raha tsy diso any andiny faharoa, ny tenin'ny Baiboly hoe midera ny anaranao hozy izy Davida sy manome voninahitra anao mitepolonao, manandrify ny tepolinao, fa efa nomenao voninahitra ambony ny anaranao rehetra, ambony ny anaranao rehetra ny teninao. Zany hoe ny teny dia Andriamanitra, ny teny tonga nofo atao hoe Jesosy. Efa nomena voninahitra ambony ny anarany rehetra ny anaran'i Jesosy. Midika fa ny anaran'i Jesosy rery no anarana amin'izao andro faran'izao, mitondra vahaolana, mitondra famonjena, mitondra fanafahana, ary ny eken'Andriamanitra ny hery sy ny fahefana rehetra any an-danitra ety an-tany sy ny ambanin'ny tany, anaiky sy andohalika ao amin'izany anaran'izany avokoa. Noho izany rehefa mitombo ny fahalalantsika an'Andriamanitra, inona ny zavatra lazain'ny Baiboly? Jareo Jaona toko fito ambin'ny folo, Jaona toko fito ambin'ny folo ny andininy fahatelo. Alleloia. Andininy fahatelo amin'ny Jaona toko fito ambin'ny folo. Ary zao ny fiainana mandrakizay dia ny mahafantatra anao zay Andriamanitra tokana sady marina sy Jesosy Kristy zay efa nirahanao. Hitanareo? Mahafantatra anao Andriamanitra tokana sady marina sy Jesosy Kristy zay efa nirahanao. Zay ny atao hoe fiainana. Zay ny atao hoe fiainana mandrakizay. Le vehivavy Samaritana zao raha vao nanton'ny Jesosy amin'ny Jaona toko fahaefatra dia vetivety kely ny onan'ny tompo taminy, fa tao anatin'ny fotoana fo mety minitra vitsivitsy zay ny onany tamin'ny tompo dia ny dépassé ny fahalalan'ny olona efa 10 taona zatra mamaky tenin'Andriamanitra. Misy fifantohana zany takian'Andriamanitra ao anaty fotoana fohy, fa mampitombo anao mandritry ny androm-piainanao ray manontolo raha maritra ny destinanao sy ny anjara voatendrinao hatramin'ny andro ialanao eto ambonin'ny tany. Io vehivavy io dia ohatr'izany. Zay no mahatonga ny tompo matetika tsy miova mihitsy ny fanambarany na amin'ny olona anankiray na amin'ny olona manaliny. Satria indraindray misy olona anankiray ilain'Andriamanitra hambabo olona manaliny. Zay le mahatonga milaza hoe tsy nisa no mikonty amin'Andriamanitra, fa ny fahafahanao mijoro ao anatina fahafahanao, mijoro ao anatina ao anatin'ny vo
mpahamarinanao anatinao zay petraka andriamanitra anao toy mitory amin'ny olona manalina ianao mizara amin'ny olona anankiray satria anatin'iny olona anankiray iny misy olona manalina tian'andriamanitra hovonjeny ty vehivavy ty koa de ohatr' zany vehivavy mpivary tena mpakavadin'olona niona tamin'i Jesosy novay no tonga evanjelista hitanareo le izy ny fiovam-po tsy miankina amin'ny zavatra nataonao tany amin'ny lasa fa ny fiovam-po afaky nitondranao any amin'ny hoavy tsara lavitra noho ny zavatra nataonao teo aloha noho izany aza manamelo tena sokafony fo anatin'ny vavaka sy fifadian-kanina miomana ho isan'ny olona azon'Andriamanitra ampiasaina tsara ianao amin'ny alalan'ny fanapahan-kevitra ao avelanao ny fanahy masina anovany ao anatinao amin'ny fanahy vavaka zay mahatonga antsika kely nandiny tena vavaka ela be janony jona toko efatra andininy fasivy jona toko fa efatra andininy fasivy vehivavy de niteny an'izao ozy izy hoe efatra andininy fasivy ozy izy fa hoe raha vehivavy samaritana tamin'i Jesosy nahoana ianao ny jiosy ka mangataka rano amiko sotroky nefa vehivavy samaritana fa ny jiosy tsy manandraha raha amin'ny samaritana inona ny lazany an'i Jesosy tamin'ny voalohany jiosy sy olona mitovy amin'ny olona tsotra rehetra ihany rehefa nandeha ny resaka izy sy ny tompo ao amin'ny andininy fasimbiny folo miova ny zavatra rehetra afaka vakinao any an-trano leo anelanelany alleloia noho ny amin'ny fotoana de rehefa vita le izy ozy Jesosy mide vavalamby fo lefa nanambady indimy ianao sady tsy vadinao le itoeranao ankehitriny mariny zay vola de ora vehivavy tamin'ny tompoko grand T nanomboka nandray an' Jesosy izy ho tompo hitako fa mpaminany ianao niova le jiosy rehefa nandeha le resaka de lasa tompo sy mpaminany ao tsara ao amin'ny andininy faenina amin'ny roapolo nandeha ihany ny resaka de zao ny zavatra nitranga andiny fadimy amin'ny roapolo ka andiny faenina amin'ny roapolo raha vehivavy tamin'ny fantatra fa avy Messia le atao hoe Kristy lasa le mpaminany tompo sy mpaminany teo tonga any amin'le dingana faratapony mahamessia azy nanaiky ny mahamessia an' Jesosy le vehivavy hoe mpamonjy fa rehefa tonga izy de ambarany amintsika ny zavatra teo Jesosy sao zay miresaka aminao noho izy zany hoe finalité le resaka ny fiafaran'le dinika teo nandray an' Jesosy le olona niova ny fomba fijerin'le olona nandray azo tompo le olona nanaiky azo Messia le olona azonareo ve le izy eto zany ny zavatra anankiray le hoe Andriamanitra rehefa miditra sehatra manova olona anankiray de misy dingam-piovana hitarafana ao anatina fandresen-dahatra alalàna fa tsy toy ny teo aloha tsony izy ary ny olona tena miona amin'i Jesosy marina jereo amin'ny baiboly fa tonga de manadino ny zavatra rehetra satria tonga eo amin'ny faratapony fahatsarana Zakaiosy tonga de nanadino ny vola makareny zay ny akinany zay ny tsy nafaka n'le mpanan-kareny natao ny didy rehetra fo Jesosy diso zavatra ray loha ianao andany hoe avaroa de amidimy fanananao de meo malahelo de avy naraka nanalahelo be izy ny alan'i Jesosy satria manan-kareny be izy fa matitra tamin'le volany fony zay le sedra mpanompoana ao anaty fifadian-kanina aminona sy anomboana ny fo tsy hifantoka amin'ny zavatra mora aloha fa isaina ny mandrakiray tsy mahare ty ka ho an'Andriamanitra io tsy zavatra ambamboarina fa renao ao anaty zay ny antony mahatonga antsika mivavaka sy mifadianana hitanao zay le nilazaiko raha misy zavatra anankiray mbola mamatotra anao ka mifehinao eo amin'ny fiainana na tsara be aza ny fanomponao ety ivelany de ampitsahatra anao io rapo zay ny navoan'ny Jodasy nisy antom-bola nanaka anazy tsy apôstôly marina fikitra tamin'ny mamona izy nananto tena amin'ny fiafarana fa tsy vita ny mission any io raha tsy ataonao stopy androany ao anaty vavaka sy fifadian-kanina de stopenao io rapitso fa le stopy tsy maintsy misy fa na ny aminao fahefana anajanona anazy na izy inajanona anao allô tonga de nafoiny ny zavatra rehetra iny Zakaiosy vao nitenen'i Jesosy hoe wow zanaky Abrahama izy ny confirmation mazanaka de zao firaketam-po amin'Andriamanitra inona hoe firaketam-po amin'Andriamanitra fa tsy amin'ny zavatra hafa ny moyen ilaina ampiasaina fa tsy ny moyen no ampiasanao tsangano ny tanan'izay miaina zao jereo koa ty raha matoty vao vita ny conversation an'izy Jesosy tonga de adinony hatramin'ny sininy ozy izy ny baiboly vita firesan'izy Jesosy nandray an' Jesosy izy de jereo ny faraparany eo ary lasa izy nandao ny sininy izy fa lasa nandeha tany an-tanàna tonga de nitory filazantsara nanambarany amin'i Jesosy
misy zavatra tsy maintsy adinao rehefa miona am' Jesosy ianao. Zay zavatra namaky anao ny antony natongava ny ora matoa teo patsakana aka rano. De eritrereto hoe feno rano le siny adino ndray fa lasa izy nitoroteny. Raha mbola tsy zaka amin'ny filazantsara anadino mahazatra anao ianao, mbola tsy tanteraka amin'ny fifadianao. Tsy maharety akao n'Andriamanitra, mbola tsy tanteraka amin'ny fifadianao. Ny fifadiana midika manadino fanao mahazatra sy ny lara-pamena noho ny amin'ny Kristy sy ny filazantsarany. Angazany ihany mba vakeo koa ny ao boky Marka sa Lioka ny onan'ny Petera voalohany tamin'i Jesosy tamin'ile tsisy trondro. De jereo faraparany eo vao vita Jesosy ny teny de mivoaka ny lakana de nanaraka an' Jesosy ry Petera. De zao le miracle teo tsisy ny teny hoe nakaiza le trondro fa adino zareo tamin'le lakana feno trondro fa lasa izy nanaraka an' Jesosy. Vakio zany ao anaty Baiboly. Ianao rehefa tena miona am' Jesosy, rehefa tena miona am' Jesosy de jamba amin'ny fahatsarana. Tsisy antony afaka miazona anao fa afoinao daholo. Io fafoy zany maninony Zakaios ny nafoy ny fianterany tamin'ny vola. Resy ny Zakaios toroteny 2 minitra veranga. Ny olona 20 taona efa nanompo an'Andriamanitra mifikitra amin'ny vola eo mpanompoana fa tsy lebra tsara ny fanahy. Ianao ve de manaiky resy ny jentilisa nefa zanak'Andriamanitra? Raha tsy mitandriny sika, osy Jesosy ny voalohany farany voalohany. Za osy Jesosy matahotra. Fa mimpamoratra sy mipijangajangana eny alohalalonareo any amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Hitanareo ny famorana toe-po de ny atonga anao anapatsapana ohatr'ireo olon'ireo mihitsy hoe maivany anao eo am-panomponan'Andriamanitra. Inona le motivation tokony hovaina aloha e? Inona le mamasitra tokony elana? Sinon tsika matindrevo any an-danitra fotsiny fa tsy ho tonga any akory. Allo tsika miaina ao anaty fanitsim-piainana tsara, ijoro amin'ny antom-pisina amin'izay lan'Andriamanitra tsika mba tsy ho karazan'olona miaina ao anaty anganongano anaty fanompona fa olona tena mety amin'Andriamanitra. Zay ny amin'ilay vehivavy Samaritana. Fa i Abrahama taoriny fionany tamin'Andriamanitra dia lefa nizaraiko teto nisy 13 taona. Tena nisy elanelana izy mianaka. Io 13 taona io ny odinany Abrahama nyaina ny tao anatina doty tanteraka. Ary hita tao anaty Baiboly le izy tamin'ny fotoana ny veren'Andriamanitra ny resaka taminy. Tena voamarina fa ny ray ny mino de very finoana. Ahoana fisehon'le izy? Raha dika amin'ny teny vahiny le Genesis toko 17 ny 9 voalohany de teny Andriamanitra aoka ianao handeha ao ambany fakasitrahako. Zay ny tian'Andriamanitra ho tenenina am'le hoe rehefa 70 taona nisehony Jehovah Abraham de nitenena hoe zao n'Andriamanitra tsy to mandehana eo anatrehako ka ko tsy misy tsiny ianao de tian'Andriamanitra ho tenena de zao hoe mandehana amin'ny fiainana akasitrahako. Inona mahatonga an'Andriamanitra miteny hoe mandehana amin'ny fiainana fahitsinana, mandehana ao anatrehako amin'ny fahitsinana, mandehana amin'ny fiainana akasitrahako. Hoe atao zay akasitrahako. Hébreu 11:6 hozy izy ny Baiboly. Ary tsy misy ninina azo atao raha tsy amin'ny finoana. Zany hoe tsy nino i Abrahama. Ny tsy finoana zany de mahatonga anao hiaisitra eo amin'le programa pakasitrahana. Satria tsy nyaina tao amin'ny karazam-piainana akasitran'Andriamanitra ny olona rehefa very ny finoana. Ahoana ny fomba iainan'ny olona very finoana? Miado any tenany. Ny tsy finoana dia izay hevitra avy aminao tianao hanampiana an'Andriamanitra. Toy izy Andriamanitra hoe za tsy hampianao zany ka fa za ny tonga hanampy anao. Satria ny lehibe manampy ny kely fa tsy ny kely mitondra hevitra mba hanampy ny lehibe tanteraka ny teniny. Tao anatin'io Abrahama hitantsika ary haitsika aho tsy anjery. Fa i Abrahama dia napiditra gara niteraka Ismaela hanampiana an'Andriamanitra tamin'le teny fikasana fanantaranaka izy. Teo izy Andriamanitra amin'ny fotoana iverenako niaisitra ny programanao fa zay tika ny tsy maintsy hitranga eo. Mangirifiry le manaisitra programa efa mba natompoka ao iny. Fa Andriamanitra tsy manaiky ara-iasa amin'iny. Satria Andriamanitra tsy manaiky fivoriana ary roaparatsiny zany tompoko lahy sy tompoko vavy. Ary Andriamanitra koa tsy anaiky mihitsy izy ampifangarona ny fahamarinana sy ny fijoroany amin'izay fahamarinana ny heverinao teo amin'ny nofo nandraisanao fanapahan-kevitra
fa mahatoky arak'izay hitanao azy sy arak'izay fomba nyheverinao azy amin'ny fatakarany saina kely eram-baolina Sekoly anampiana azy sanatria marina sa tsy marina raha miteny Andriamanitra hoe tout puissant na hoe tsy to izy na hoe El Shaddai izy dia nytiany baiboly tenena dia zao hoe mihoatra noho ny ampy izy tsy mila fanampiana izy fa mifeny zavatra rehetra dia jereo fa tonga dia nyroany Iagara ary tonga dia nyfafany Ismaela fa nitodika tany amin'ny programa Sara izy ahorina ary nahatsapana fa tena olona mampimebe ty Abraham ty hoe very finoana i Abrahama tamin'ny fotoana mivereran'Andriamanitra fa tonga mihitsy Andriamanitra amerina ny rainy mino amin'ny toeran'ny finoana ilan'Andriamanitra azy ny ahatongavan'Andriamanitra mandrak'androany tsy tonga izy ikondane anao satria tsy netiny nataonao teo aloha fa tonga izy anangana anao satria mbola mangetaheta fiarahana amin'ny tsy maharety akao an'Andriamanitra dia ndona tsika isaina ny fomba fisainan'Andriamanitra mba hapety tsara ny fifatoantsika anaty vavaka sy fifadikanana Genesisy 7:15 ka hatramin'ny 7:20 toy Andriamanitra tamin'ny Abrahama ny amin'ny Sara vadinao Andriamanitra zany rehefa miresaka dia kolina be mihitsy Andriamanitra miresaka amin'ny Abrahama ny amin'ny Sara vadinao dia tsy mba ataonao Sara tsony ny anarany Abrahama fa Saraha no anarany ary ita azy anie e fa mpanana zazalahy anao eny ita azy ka ho tonga firenena maro izy ary izy mpanjaka ny firenena maro avy aminy dia ny ekoaka i Abrahama ary nitsika zareo amin'izay nanao anakapoa hiteraka va zay efa 100 taona ary hiteraka va Sara zay efa 120 taona zareo amin'izay ian'ny Abrahama le izy fa mody ny ekoaka Andriamanitra nefa miresaka aminy dia mody miekoka izy dia zany hoe le endrika hita zany me tsara velatsia le fiekofana zany ohatra midika hoe wow lehibe zany teny ilaiko zany teny fikasana zany fa ny any anaty manohatra n'le teny fikasana satria sakana n'le saina maolona amin'le hoe taona efa antitra le fahamarina ny teny zay lazain'Andriamanitra miteny marina aminao fa very finoana i Abrahama tafiditra ny doty matoy izy mitsika zany maneso an'Andriamanitra izy miome anan-kapo zany efa fataondry zareo menakavy zany na Sara koa raha tratran'izany Genesisy 20 torony Sara indray nomome anan-kapo rehefa niteny Andriamanitra fa manino ny Sara nomome zany hoe zay nitranga teo amin'ny Abrahama sy teo amin'ny Sara koa nome ny salasala tsy nino maro ny tratran'izany devoly dia tiako fantatrao tsy fahavalon'ny manam-bola be ianao tsy fahavalony mety hoe tsy dia le aretina loatra ny problemany hoe marary ianao tsisy voly ianao na manam-bola be ianao na salama be ianao zay zavatra misy eto an-tany tsy problemany fa zavatra anankiray ny cibleny devoly eo amin'ny fiainanao io ny tanjony ny koroka ny finoanao hozy izy Jesosy zaho izy mahita ny Satana ikoroka ny finoanao tahaka ny fikororoana ny akofa repetera fa zao mivavaka any an-danitra eo kavanandray za andohalika mba tsy horaraka ny finoanao dia hozy izy Jesosy ny fampaherezana tsy natao an'ny olona tsy vita fibebahana ary eo ny masarotra ny asa fanompona tsy fantatra hoe iza marina ny tena mibebaka sy tsy vita fibebahana nefa mampahery zany hoe fiatraikany ny fampaherezana tsy amin'ny teny tsara lahatra fa manana fototra ra-panata hoe firaisana amin'Andriamanitra olona vita fibebahana matopeterana narina hoe ibebaka aloha vao mampahery tika an'izay mila mandiny tena alohan'ny fotoana paherezana tsy hoe voavy mifamalina reo mivady dia mandray micro ianao rehefa avy eo farafaratsy anao mba tonga zay olo aloha iandry kely inona no zarainao satria mampita fiainana ianao zay zavatra pitainana dia tadio hoe fiainana avy any anatinao tsy ampeterana izy dia zay izy Andriamanitra hoe ataovy instrument tsara aloha vo azoko ampiasaina impiry azy zay ozy izy Andriamanitra mba nitendry fa gitara mivalana foana no menareo ampahitsio aloha le noty mba hafinaritra ny sofina ny zavatra mivoaka ary le fiovana sy fahafinaretan'Andriamanitra tsy mahitatsika mahay mitoroteny be na manana révélation be fa ny mahitatsika azo ny ampiasaina sy mety amin'ny nytoepontsika mino fo anatin'ity vavaka sy fifadikany ity andiny tena ny rehetra mba tsy hoe impact amina sofina mahafinaritra ny zavatra zaraina fa isy impact amin'ny fiainam-piovan'ny olona le teny fiainana apetraka Andriamanitra eny anatin'ny fon'ny olona vita
bebahana tsy mareteaka ho an'Andriamanitra. Na hoaiza ianao na hoaiza, zay ny norme biblika, tsy rodôly fa nonteny an'izay. Na hoaiza na hoaiza afaka mitsoka ianao fa ohatra ny Jona ho an'ny Tarsisy raha tokony ho an'ny Niniva no ilana azy. Noho izany miverena amin'ny fotsotra ao amin'i Jesosy. Tsy miverina amin'ny olona ianao fa miverina amin'Andriamanitra. Ary miverina amin'Andriamanitra ianao dia tokony halala ny tokony ataonao amin'ny olona. Satria ny olona vita fibebahana dia maty ho tia be ny fomba firesany, mahafinaritra be ny ao anatin'ny fony, olona manaiky ho resy ny filazantsara zany olona zany, makatoso miaino an'Andriamanitra tsara zany olona zany, ao anaty direktiva tsara fa tsy rébellion na mpanohatra sy mpiteniteny fona. Halleluja. Tsy ao ambadiky ny fampahoriana mitranga le izy, fa ao ambadiky ny toe-po tsy miova. Ny fampahoriana efa andresen'i Jesosy, fa mahatonga an'le vokatra tsy mety mitranga satria misy fo miziriziry. Mila fantatsika ary fa ny ady tsy ao ambadiky ny fampahoriana fa ady ampinoana le izy. Zay mahatonga ny Paoly ny teny tamin'ny Timoty, miadiny tsara ny finoana, tsy ady ara-bola io, tsy ady ara-pahantrana, tsy ady ara-pahasalamana, tsy ady eo amin'ny tokantrano, fa ady ampinoana. Satria mikororoka finoana ny devoly amin'ny andriky mifanoherana sy zavatra mitranga rehetra. Mitifitra ny finoanao izy, tsy anana fiombonana amin'Andriamanitra, tia nokorontaniny ianao. Aza manary ny finoanao fa mijoroa. Miangavy azono ny finoana. Mifatoha amin'Andriamanitra. Andriamanitra efa nanome ny fioarany fahatsarany ho antsika tamin'ny nananganany an'i Jesosy Kristy tompo tamin'ny maty. Ary rehefa tonga izy nandesiny hery ny fahafatesana dia nametraka ny fahatsarany ho ao am-pontsika zanany izy, mihoatra lavitra noho ny hery izay manohatra antsika rehetra ety ivelany. Mila misokatra amin'ny masom-panahintsika, mahalala fa tsy olokolom-pony ianao ry zanak'Andriamanitra. Olona manana ny rehetra ao anaty ianao ka tokony hifantoka amin'Andriamanitra fa tsy hifantoka amin'ny problema loatra intsony. Zany mahatonga ny Efesana toko 2:9-10 milaza ny Baiboly manao hoe ary ny fioarany fahalebiazan'ny hery no antsika zay mino araka ny fiasan'ny hery ny faherezany zay nataony tao amin'ny Kristy tamin'ny nananganany azy tamin'ny maty sy nampitoerana azy eo amin'ny tanakavanany ray any amin'ny avo indrindra. Io hery io dia ambony lavitra noho ny fanapahana rehetra sy ny fahefana sy ny hery sy ny fanjakana ary ny anarana rehetra zay tononona tsy amin'izao fiainan'izao ihany fa ho amin'ny avokoa dia nampanaiky ny zavatra rehetra, nampanaiky ny zavatra rehetra eo ambany tongony izy, tahaka le rano nampisafotofoto ny fony Petera tao anaty lakana ka nampitsariny. Rehefa avy eo indray ny diavony dia tsy nahoany intsony fa Petera koa no nasainy nanitsaka. Dia ozy izy ny tenin'Andriamanitra eto hoe nanao azy lohany hanapaka ny zavatra rehetra, Jesosy io ho an'ny fiangonana fa tsy ho an'ny tenany. Zay tenany dia fafenoany zay mameno zao zavatra rehetra zao amin'ny rehetra tsy mahareteka ao an'Andriamanitra. Halleluja. Andriamanitra efa nanao ny zavatra rehetra anaiky mialohan'ny fotoana hananganany ianao. Ary io hery ny fitsanganany io le nananganan'i Jesosy tompo tamin'ny maty. Ary raha ny fanahy zay nananganan'i Jesosy tompo tamin'ny maty no mitoetra ao anatinareo, dia zay fanahy nananganan'i Jesosy tompo tamin'ny maty zay koa no hanangana amin'ny fiainareo mety maty. Zay le fioarany fahalebiazan'ny hery ao anatsika eo amin'ny Kristy Jesosy, miandry ny fanekeny safiditsika iombona amin'ny safidin'Andriamanitra fotsiny. Problema tsy safidy lasa ny mahatonga an'Andriamanitra mirécupérer anao fa tsy problema na vola very. Tsy vola very fa safidy lasa. Very ny safidy ny Andriamanitra rehefa nandray ny safidy ny olona tamin'ny tsy fankatoavana azy. Noho izany mila miverina ny olona, mamerina ny safidy ny anaiky an'Andriamanitra dia mivany olana. Fa ny hery ao anatinao, hery mavita misambotra zavatra mihoatra lavitra noho izay azonao angatana na heverina. Amin'ny alalan'ny fiasan'ny fanan'Andriamanitra ao anatsika mazanak'Andriamanitra antsika. Verina kely inona ny zavatra mitranga rehefa miseho matsotoa azy Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny alalan'i Jesosy dia ampy ny herin'Andriamanitra ao anatsika anomentsika mihoatra tahaka izay nisehony tamin'ny Abrahama sy tamin'ny Jakoba. Mitovitovy mihitsy le endrim-panehoana ary le endrika isehoan'Andriamanitra koa teo amin'ireo olona anankiroa ireo. Ny Genesis toko 7:1 ka hatramin'ny 7 tonga dia miroso any amin'ny programa na fitombon'Andriamanitra. Tsy hoe fanampiana, tsy plus fa multiplication, tsy addition fa multiplication. Andriamanitra tonga dia miditra makany amin'ny fampitombona fa tsy amin'ny fanampiananao fotsiny. Miseho izy tamin'ny Abrahama,
dia zao no lazainy vetivety kely sy toko 7 ny 1 ka hatramin'ny 9 rehefa 50 taona Abrahama dia nisehony Jehovah izy ka nitenena hoe zao no Andriamanitra tsy mandeha anatreo ka aoka tsy misy tsino fa iza zao mifanekeko amiko sy aminao ny amaro anao indrindra tonga zany dia programma tonga dia grossiste amin'ny lafiny rehetra ianao Genesis toko 5:30 ny 2:1 Jakoba ndray ary Andriamanitra tamin'izao no Andriamanitra tsy to maro fara sy miabetsa firenena maro no iseho avy aminao ary isy mpanjaka amin'ny aterako jereo tsara lay izy rehefa niseho amin'ny mahatsoto azy Andriamanitra dia miseho eo amin'ilay endrika fampitombony izy miamaro tsisy fiafarany lay izy tsy addition tsy hoe fanampiana ohatrany tamin'ny Rahely nitomany dia mba hoe Meoana dia Josefa fotsiny nomenina Benjamina fanampiana ianara zany le tsy fanampiana fa le izy tonga dia fitombona resaka firenena angro le izy ao vetsika io zany amin'ny lafim-piainao ray manontolo efa mety amin'Andriamanitra ianao ka mijoro izy ho Andriamanitra tsy to dikan'izay miomana sy mahazaka fa izy fitobana tsy nentina mambavaka fa ijoro Halleluja maheno tsara avy anareo tovatro ny tanan'izay maheno ho toizantsika le izy amen sa tsy amen ny zavatra mitranga mila fantatsika dia zao Andriamanitra dia mampitombo atsika ao anaty fampahoriana misy zavatra zany cadeau parallèlement zany miaraka amin'le hoe fampahoriana lalovanao io dia miaraka amin'io fampahoriana io misy fitombona tsy hita maso Exodus toko 1 Alleluja zay no mahatonga antsika tokony hisaotra amin'ny zavatra rehetra fampelatana amin'ny fiainantsika satria indraindray ao anaty fanenjehana ao anaty fampahoriana Andriamanitra miditra sehatra mampitombo antsika midingana tsy takaty ny saina tsy mahareteka ao an'Andriamanitra halleluja zavatra tian'Andriamanitra ho aseho amintsika dia tsotra le izy zao le izy jereo tsara ny Exodus toko 1 nefa araka ny nampahoriana azy ny voamaika ny amarony ny antombony kosa ka dia natahotra ny zanak'Israely indrindra ny Egyptianina mahafantatrareo ve fa le olona nampahoriana indray no atahorana zany hoe ao anatin'ny fampahoriana misy fampitombona jereo ny Isaia toko 7:1 ka hatramin'ny 2 Isaia toko 7:1 ka hatramin'ny 2 zao ny voasoratra ao amin'ny anaran'i Jesosy miobiry momba ianao zay tsy niteraka velomy ny oby ka manandrata feo ianao zay tsy mba manetsy jaza fa ny zanaky ny mpitondra tena dia maro noho ny zanaky ny manambady ho Jehovah toy izy Andriamanitra no 2 alalao ny toeran'ny lainao hoe ny zanany ambanindainao ka zavely isiketrina lavao ny kofenao ary eo reny mafiny tsy ianao mivavaka tompo meo zanaka anankiray ako dia Andriamanitra mamaly ianao mividiana anaka minibus ina ny fandraisany zany tsy minibus tompoko ny ilaiko fa zanaka taranako izy Andriamanitra isao ny sezan'ireo mbola tsy tonga saina ihany ianao tompo zanaka ny tadiaviko ka nisa seza ny tadiaviko tsy misokatra mihitsy zany toy izy Andriamanitra ohatra ny seza isan'ny sezan'ireo ny isan'ny taranaka ao alleluja i Abrahama nangataka taranaka fa Andriamanitra nampiandrandra azy hijery fasika sy vovoka kitana ao vetsika ny sary ny fitombona dia tadidio rehefa tonga amin'ny fanamasina dia tonga amin'ny fampitombona amin'ny fomba mahagaga toy izy Andriamanitra hoe rehefa latsahan'ny heriny iareo dia vavolombeloko ao Jerosalema Jodia Samaria hatrany amin'ny faran'ny tany ny atao fitombona dia tadidio miainga avy eo amin'ny local ianao makany amin'ny nation miditra any amin'ny région dia lasa miakatra any amin'ny dimension internationale le izy tadidio tsara Andriamanitra rehefa manova olona ka mpitobaka azy ohatrany Jabez io tantara voalohany toko 7:7 Jabez niteny tamin'Andriamanitra hoe alalao ny faritaniko trano anankiray mba nitadiavo mba ho ambin'Andriamanitra izy fa rehefa ranany tantara voalohany toko 2:5 lasa tanàna ny Jabez fa tsy trano iray ka Andriamanitra rehefa mamaly ny olona izy grand noho izany tsy mitondra mbavaka ianao hamaritra ny fiasany fa alao manotrona fotsiny izy dia mamaly botana satria ny antony eotra lavitra noho izay entinao mambavaka mantsy nisehony eo ary sura fa orina mivavaka sy Fifadian-kanina isetrasetra amin'ny fahatsarana Andriamanitra ary zay rehetra mitoetra amin'ny fahatokiny eo nitobahanyzany voalohany tsy mahareteka ao an'Andriamanitra amboary ny fijoronao fotsiny ny alalana fa mifikitra amin'ny vola ianao tsy mahazaka ny hafa tahina
dikan'izay raha ny hafa tahina raha zakanao ko raha be dia be tonga eo tananao tsy afeninao. Tantara voalohany toko faharoa andiny fadimy amby dimapolo. Ary ny foko ny mpanoratra izay nonona tany Jabeza, nonona tany Jabeza, nonona tany Jabeza ahoana? Hay ve Jabeza zany e? Ka lasa tanàna e? Mahita fa ny anaranao io ho anarana vilona. Somary te-akavan'Andriamanitra hoe nionona tany dia ny anaranao voatonona eo. Alleloia. Satria nahoana hotronon'Andriamanitra ianao. Tenenina akaikinao ho mano fotsiny io fo io e. Fa misy cité miandry ianao hoe rehefa mety tsara ny ao anatinao. Izy ny tsy fampahoriana manova toetra fa ny atonga anao azon'Andriamanitra isetrasetrana hitantana koa ny tena rena. Baiboly miteny raha rena tsy mamoana tsy marina renao tsy matoky amin'ny fomba ahoana ny tantananao ny tena rena. Sekoly mpanambiana toetra le izy. Rehefa mety ny toetranao dia mety ny zavatra rehetra. Ho avy ny fotoana tsy naran'olona ve zany Rodolphe zany ko manina vilona. Tsy marety akavan'Andriamanitra. Tanjon'Andriamanitra tsy trano ray fa vilona ray. Ianao mpahoriny trano ray fa Andriamanitra miteny andao meko anao ty sujet de prière ty. Zay Andriamanitra no miteny ohatrotro zao rehefa mba mivavaka. Salamo faharoa ny andiny fahavalo. Andriamanitra manasanao angata mangatamiko teo omeko lovanao ny jentilisa ary mifarany tany ho fanananao. Mangatamiko omeko lovanao ny jentilisa ary mifarany tany ho fanananao. Andriamanitra zany rehefa manasanao hivavaka sy fadianina mangatamiko fotry zany lazainy. Dia dao tsika eritreritra le zavatra angatana noho zany tsy zavatra tokony angatana ny tiano tenena fa mifahabetsana eo ampelantanany. Fa rehefa mifankahita amin'ny fonao aminy mora kely ny atonga azy hitsangana ohatra ny Samuel. Rehefa tonga ho rama hoy ny olona amin'ny tanàna misy an'i Samuel dia mamy daholo le olona tonga dia mamy nano azy. Zany ny voalaza amin'ny Baiboly. Zay tafiditra amin'ny tanàna io. Zany hoe ny herin'ny fahasoavanao amin'ny Samuel mameno an'ilay tanàna. Indraindray koa ilay tsy voatery hoe vola be na tanàna be na hita maso be. Fa onction be tonga dia manarona an'ilay tanàna ray manontolo le fahatsarana rehefa misy olona anankiray tena mety amin'Andriamanitra. Zany mahatonga amin'ny présence anao lasa mahasolo présence n'Andriamanitra. Satria rehefa hotronony ianao dia lasa mitony eo ny tandremana. Ndreo rehefa misetrasetra amin'izay Andriamanitra dia anao nilaza fa Andriamanitra amin'izay. Sanatria hoe tovy an'izay. Alleluia. Farany alohan'ny alantsika eto dia zao hoe ny Genesis toko fito amby folo andiny fadimy rehefa niona Andriamanitra amin'ny Genesis toko dimy amby telopolo andiny fafolo koa novainy le identité. I Abrahama nataony hoe Abrahama, Jakoba nataony hoe Israely. Zany hoe mahatsoto zany ianao mihitsy novainy. Ny tsoto zany tsy hoe manova ny tantaram-piainanao ety ivelany fotsiny izy fa mitana ho anaty hanovany anaranao. Ny hoe Israely lasa firenena lehibe izy. Ary ny hoe changement d'identité koa na le anna dia zao tsisy tsony le tsisy teo aloha tsony fa olom-baovao. Mihaino ve tsika e? Le olona anankiray ny dikany hoe Abrahama dia hoe chefna tribu anankiray. Fa ny Abrahama dia hoe rain'ny firenena maro. Zany hoe rehefa miditra Andriamanitra tonga dia maneho le endriky ny fahalehibiazany amin'ilay dingana tia nitondrana amin'ny antom-pisina. Hatreo tsika ho an'ny androany. Amen. Satria noho ny amin'ny fotoana ny dikan'izay rehefa miteny amin'ny Abrahama izy jereo ny kitana mahita ny eglizy izy, jereo ny sabla mahita ny araby sy ny jiosy izy. Zany hoe matopo iso an'Andriamanitra na Andriamanitra tsy to azy dia anova ny identité antsika izy ifanaraka amin'ny identité ilany antsika. Mitsangana amin'ny toerana misy anao avafany amin'ny lanitra ny tanantsika tsirairay avy ndao tsika isotra n'Andriamanitra mifotsika manontolo. Mila liberena amin'ny valo sasany eo ty toerany ty arak'izay mifanarahana moa dia ndao isotra n'Andriamanitra tsika mifotsika manontolo. Fa avafany amin'ny lanitra ny tanao dia misaora azy misotra tompony amin'ny fotoana androany. Sekoly mpamaolana androany mamaritra anay ianao ao anatin'ny fotoana tahaka izao anokatra amin'ny fonay. Ametraka anao amin'ilay toerana mahampanjaka sy tompo anao. Ametraka anao ho mpanapaka ny eo am-ponay. Andeha amin'ny sitraponao andeha amin'ny programanao andeha amin'ny lalanao tsara. Mampianara anay dia fenoy hery zay ao anatin'ny fonay ao mba hijoro mpanompo mahatoky anao hatramin'ny farany. Saotra tompo satria fantatray fa miasa ianao ary tsy misy masakana ary tsisy arombaka amin'ny tananao mandrakizay. Makasitraka dada malalo
amboary ny fonay isan'andro isan'andro alala ny asarobidi ny fitiavanao anay ahitondra tena tsara sy ijoro amin'ny sitraponao tsy entin'ny fiatsepo be intsony eo amin'ny nofo fa olona tena manana fijorona ara-panahy tsara andeha eo amin'ny sitraponao io etaeta ao am-pona io amboary ifanaraka amin'ny programanao fa min'izay androany maraina fa efa miasa ianao Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy amen. Itahanareo ny Jehovah ka iaro anareo ampamirapiratra ny tavany aminareo Jehovah ka mindra fo aminareo ananatra ny tavany aminareo Jehovah ka aminareo fiadanana amen. Anao fanatritsika n'Andriamanitra mazao toerana vetivety alleluia. Alleluia. Aza dino fotoana tsika rapitso sekoly mpanambina toetra sy fitahim-panahy amen. Eto miaraka amin'ny pasteur Jao Anjomariva fotoana mitrampokon'olona Analakely fotoam-panotronana iarahantsika miaraka indray amin'ny Jesosy Kristy ihany koa io zay fotoana iarahantsika mianakavy ao ataovy azo antoka fa ny témoignagenao zarao omeo voninahitra Andriamanitra mazoto mizara ny zavatra nataon'Andriamanitra mba hampahery ny hafa. Ny impacte ny témoignage dia mihoatra lavitra noho ny toriteny adiny 3 satria ny tonga dia fiainana zaraina misy fiatraikany amin'ny fon'ny olona na fiovantoetra zany na fiovam-panahy zany fiovampo zany fahagagam-panasitranana zany fananganana zany tena be dia be ny olona lasa velona indray mifanantenany hoe ay mbola mamelona Andriamanitra ay mbola manangana Andriamanitra ay mbola manova Andriamanitra ianona raha ny ova halleluia fijoroana vavolombelona. Zadiny koa fotoana ny sabotsy maraina fotoana manokana iarahantsika ao amin'ny hvkl-mission eo tranompokon'olona Analakely ihany ao amin'ny fandraisana ny fanasan'ny tompo imbonantsika aminy. Azadino androany dia efa manomboka misy any amin'ny roy tsika any amin'ny roy hvkl-mission misy ro antotambavaka rehetra andefa ao anatin'izany no mpanompon'Andriamanitra zao rehefa avy eo amin'ny folo ao dia sujet de prière alefa ao amin'ny 12 i sujet de prière mandeha ao amin'ny roa i sujet de prière hafa indray zany hoe tarihantsika zany isaky ny adiny ray isaky ny adiny roa mivavaka foana satria ndraindray tsy hitatsika izay olazaina fa Andriamanitra manano le anoanana mamely dia zana tena ohatrany hoe asoko izy mivavaka dia tena reko mihitsy Andriamanitra amin'ny tena asio-taribavaka fa misy mijery flora fotsiny ambadibadika any dia mena zany io fahendreny io mba fahatsika tsirairay avy manana antombavaka zay mifanaraka tamin'izay lesona ndraitsika teto androany maraina ifantohantsika mandrapiletiky ny masoandro halleluia sotra mipanome rano moa zany isaky mifanatren'Andriamanitra fa tsy sotroana io raha tsy miletika ny masoandro samy utain'Andriamanitra tsika mianakavy zarao mifahasoavana fa mifahasoavan'Andriamanitra matoizao